Lemakiba mangoky ny arabo indray no omena tombotsoa. Enina amby roapolo janoary 7 enina amby roapolo janoary 20 raika ambin'ny folo taona omaly ilay lundi noara. Ny emotra ny lenta ny fampianarana eto Madagasikara tao anatin'ny herintaona izay hoy ny Sempama. Magnano mbola tsara koreala atsika jiaby izay manaraka ny fahitalavitra MBS amin'ny tiany ity alakamisy fahafito amby roapolo ny volana janoary 2020 isorana ny mbola fanarahanao ny fahitalavitra MBS tonga soto amin'ny fotoagna ny vaovao asaina ampanajananao anaraka izany hatramin'ny farany. Vaovao mahakasika ny zava-misy eto amin'ny firenena dia nagnano fanambarana tamin'ny tiany arivariva teo ity ny filohan'ny pirenena teo aloha Andriamatoa Marc Ravalomanana sady filoha nasionaly ny antoko Tim Lasteo mangirifiry ny vahoaka malagasy izy marary ny firenena taorian'ny fandalovany ilay andro ratsy tamin'ny herinandro loso teo iny. Teny an-toerana nanatrika n'izay fanambarana izay ary mitatitra ny vaovao Asina Andriamalala eo amin'ny sariny Toky Ramarolahy. Misy ny ohabolana malagasy manao hoe trano atsimo sy avaratra ka izay tsy maleky alofana. Tatra sy tohina nefa ny Ray aman-dreny ny filoha Marc Ravalomanana sady filohan'ny RMDM raha mahita ny zava-mitranga amin'izao fotoana izao. Very ny sotoavana sy ny fihavanana malagasy ka tahorana fatratra ny amsarabazana ny samy malagasy izao zava-misy izao. Nisy tokoa mantsy ny baiko midina avy amin'ny fitondram-panjakana miaraka amin'ireo ratsa mangaika miaraka aminy fa tsy azo atao ny manao tolo-tanana ho an'ireo vahoaka trapoina. Noho ny fandalovan'iny orana be ny tsidjina nifiny herinandro dia samy mahalala sika rehetra fa dia tena dibo-drano daholo ny faritra maro eto Madagasikara ary dia na ny any ivelany ary moa dia mahalala koa fa tena ao anatin'ny fotoanan'ny rivo-tozy isika. Gaga sy talanjona nefa mahita satria toy ny trano atsimo sy avaratra izy ireo ka izay tsy malemy alofana ary isika malagasy dia samy mieritreritra daholo raha misy vonana mitranga. Dia eto maneho ny fampaherezana ary indrindra koa ny famporisihana ny olona samy mba hifamonjy fa tsy voasakany olombelona mihitsy tsy voasakany izy an'izy zany hoe fifankatiavany samy malagasy zany. Fantatra ary raha mahita fa tamin'ny lozy zany firaisan-kina firaisan-pirenena eto Madagasikara ka dia hoy aminareo hoe ataovy izay azo atao mba hisiany fifanampiana. Misy ny teny eto sy eroa hoe raha tsy zao no atao dia tsy azo atao, raha tsy zao no atao dia tsy azo atao. Tsy izay nefa ny zava-dehibe fa ny mahavonjy ny olona amin'ny zavatra tena miantra aminy, amin'ny zavatra tena misy eo aminy. Ka dia mampahery vahoaka malagasy aho, mampahery anareo izay rava-fananana namoy avatiana ary indrindra tsy manaka izay zavatra azo rofina intsony. Miezaka isika mba hamerenana izany firaisan-kinana samy malagasy zany. Ka dia aoka samby handray an'izay teny izay daholo fa tsy voasakana na voahilikilika akory amin'ny asa soa. Raha tsy haivina ny 4 janoary lasa teo no nilaza ny fitondram-panjakana fa firenena traboina i Madagasikara ary miantso ny fanomezan-tanana. Maly dia latsaka indray ny noty fa tsy azo atao ny manangona fanampiana omena ireo mpiray tanindrazana tradoza maro malahelo sy tohina ary tsy faly amin'ny fitondram-panjakana amin'izao fihetsiny mampisarabazana ny malagasy izao. Araka n'izany dia nisy ny fanambarana izay navoaka ny fanjakana tamin'ny sabotsy loso teo iny tamin'ny 25 ny volana janoary fa tsy azo atao ny fanangonam-bola na fanangonana fanampiana ataon'ny olon-tsotra na fikambanana isorohana ny mety ho fanararaotana ny 24 janoary teo anefa efa nisy ny fanambarana navoaka ny gouvernemanta hatrany nagnano antsoavo amin'ny fitadiavana izany fanampiana ho an'ireo traboina izany. Jessica Miray sy Tahiriny Ranariny Rina no mitondra amintsika n'izay fanadihadiana izay.
Ity ny fanambarana navoaka ny governemanta ny zoma 4 Janoary. Manao antsoavo amin'ny vondron'olona sy fikambanana rehetra na eto an-toerana na any ivelany ny governemanta malagasy mba hifanometanana amin'ny fitondrana vonjena maika. Sabotsy 5 Janoary indray nivoaka ny fanambarana manaraka avy amin'ny ministeran'ny ady-tany sy ny fitsinjaram-pahefana. Efa mandray ny andraiky ny rehetra ny fanjakana amin'ny fisahanana ny loza ka noho izany mba hisoroana ny mety ho fanararaotana dia tsy azo atao manerana ny tany-pirenena malagasy ny teleton ataon'ny olon-tsotra na fikambanana na vondrona samihafa. Dia misy fandraisany amin'ilay fikonan-dona ataon'ny RMDM ny sabotsy maraina ve ity famoahana fanambarana tampoka ny sabotsy ity izay milaza fa hitady fanampiana ho an'ny trabona rehetra ho an'ny Madagasikara. Na ny fitondram-panjakana azy ity toa tsy mitovy hevitra. Tena hoana ihany koa no ataoko tototo izao ny fiainam-pirenena. Tolo-tanana no atao, fanampiana ampiray tanindrazana, maninona no asiana ambadika. Ny fanjakana ihany ity no toa mametsiany ny fanambarany. Izy ireo ihany no mahita fanararaotana atao amin'ny fanampiana. Iaraha mahita izao anefa ny fahorian'ireo traboina. Tsy hita taratra loatra ihany koa ny fanampiany fanjakana, fitiavan-tena, tahotra, izay no azo amin'ny tena ity fihetsiky ny fanjakana ity. Raha ny antotanisana avoaka ny BNGS farany 230 amin'izao no maty, 579 sy hetsy ny traboina. Lafy vaovao hafa kosa indray makasika ny Bamangoky, ilay tany mirefy 80 hektara ampanofaina ho an'ny Arabo. Ina marina moa no makasika ity tany ity. Tsara ny mampafantatra fa efa tamin'ny taona 7 amby 70 sy 700 no nampiasa vola tany ny fanjakana ambolena vary ho an'ny tantsaha malagasy. Andeha ho tateriny Jessica Miray amintsika ny andinindin'izay vaovao izay eo amin'ny rindran-tsary ny tahiry ny anarana ary ny riny. Lemaka Bamangoky, lemaka lehibe tokoa any amin'ny faritra atsimo andrefana. Nisy ny fampiasam-bola nataon'ny fanjakana malagasy hatramin'izay mba hanajariany io lemaka io ho fambolem-bary ho an'ny tantsaha. Tamin'ny taona 2070 sy 700 dia nisy fisamboram-bola tamin'ny banky afrikana momba ny fampandrosoana na ny BAD nanaovana tohadrano sy lakan-drano anondrana ny tany ambolem-bary. Vola mitentana $3.5 no nosamboriny fanjakana tamin'izany. Projet de réhabilitation du périmètre de Bamangoky na PRBM no anaran'ilay projet. Ny fitondrana ravalomanana no mitantana ny vola sy nitetika asa tamin'izany. Tena mahavoka bary tokoa ny lemaka Bamangoky satria manodidina 4 taona isaky ny hektara no vary vokadrao. Tapitra tamin'ny taona 2010 io tetika azy io. Tamin'ny fifaninanana volovary na ny concours agricole nataon'ny fitondrana ravalomanana dia tantsaha avy ao no nahazo ny loka voalohany tamin'ny taona 2010 izay nahavokatra vary mihoatra ny 10 taona isaky ny hektara. Mbola nisy tantsaha mpamboly vary avy ao ihany koa no nahazo ny loka tamin'ny fifaninanana volovary ny taona 420 sy 520. Izany hoe tena mamokatra tokoa io lemaka io. Marina fa anisan'ny foto-drafitrasa tsara indrindra eto Madagasikara no vita ao Bamangoky. Nangataka fantarana ny tetikasy ny fitondrana ravalomanana tamin'ny taona 2010 na ny PRBM2 ary efa nanaiky izany ny banky afrikana momba ny fampandrosoana na ny BAD fa saingy noho ny fanongana mpanjakana ny 2010 dia nofoanana izany. Ny fitondrana ara-Janoary mampianina indray avy eo no nanohy ny fangatahana ary neken'ny BAD izany ny taona 420. Mitentina $750 indray ny tetikasa projet d'extension du périmètre de Bamangoky na ny PEPBM. Nisy ihany koa ny fanaovana tohodrano vaovao tao Bevoay izay efa vita soamantsara mba hahafahana manitatra amin'ny velaran-tany azo volena vary. Raha atambatra izany dia mitentina $2.5 ny trosana ilay fanjakana malagasy nanaovana foto-drafitrasa mba hahafahany tantsaha malagasy mamboly vary ao Bamangoky. Ny malagasy sy ny taranany no andoha io troso io. Ny mahagaga dia ny arabo indray izany izao no ahazo tombontsoa amin'ireo foto-drafitrasa namboarina ny Bamangoky ireo fa tsy ny tantsaha malagasy. Ireo arabo ireo dia mantambonina fotsiny. Tsy lazainy intsony moa ny tany omena azy ireo raha tokatokon'ireo tantsaha malagasy no omena anitatra ny tany efa voleny. Ny vahoaka malagasy izany no mitrosa any amin'ny BAD ary mbola andoha izany trosa izany dia ny arabo no omena tombontsoa.
tena efa tsy rariny intsony izany fa fanambaniana ny malagasy. Moana izany ve isika malagasy? Fa maro ny fanontaniana izay apetraka ireo mpanara-baovao amin'izao fanoloana ny mpikambana eo anivon'ny gouvernemanta izao hoe hanolotra olo ve ny tim na ny rodoben'ny mpanohitra. Eo ihany koa ny fanasoketana ny filoham-pirenena teo aloha izay nanao ny fifanarahana tamin'ny orinasa DEO. Nitondra fanazavana tamin'ireo mpagnano gazety tamin'ny sabotsy loso teo iny Andriamatoa Marika Ravalomanana manoloana an'izany. Andindin'izay rahatsika eo amin'ny sary ny Manora Andriamalala, rindran-tsary ny Tahiriny Ranariny. Tsy mahamaika ny fahazona seza eo anivon'ny fitondrana misy amin'izao ity fa ny fampandrosoana ny firenena no atao laharam-pahamehana hoy ny RMDM. Rehefa vonona ifampiresaka ny mpitondra sy ny mpanohitra dia azo atao tsara ny fampandrosoana ny firenena iarahamanana. Malalaka tsara mihitsy ato amin'ny tim na ato amin'ny rodoben'ny mpanohitra hoe izy ny tena servo afaka andehany fa izy manana ny conscience anazy rery hoe ahoana ny tokony ataoko amin'ity zavatra ity fa raha ny tim manokana aloha tsy nandefa izahay. Nina tena apetraka ny besy maro zany ny zavatra tanjona kendrenay kendren'ity antokony RMDM ity na toko tim dia izay ampandrosoana n'ity firenena ity aloha mametraka ny laharam-pahamehana tsy voatery eo anatin'ny gouvernement izay vao afaka mampandroso azy fa afaka mampandroso azy zay raha ohatra ka misy fionana misy ny dialogue malagasy zay ninge zavatra voalazan'ilay feuille de route na ny roadmap. Isan'ny nanontanian'ny mpanao gazety ihany koa ny momba ny fifanarahana tamin'ny orinasa DEO tamin'ny fotoana na filoham-pirenena malagasy ny Andriamatoa Marika Ravalomanana. Nambarany mazava fa tsy tompon'antoka tamin'ny fifanarahana momba ny fitrandrahana ny Bamangoky ny tenany. Averiko ny mandeha ty teny ity tsy mbola mifanaraka tamin'ny DEO mihitsy raha iza Marika Ravalomanana présidentin'ny République malagasy tamin'ny fotoana zany. Marina resahako tany niveau ministre na tany viana tany fa iza mbola tsy mety zany DEO zany. Faharoa tsy mifanaraka tamin'ny arabo ary mbola tsy niresaka tamin'ny arabo. Verimberina foana io zany laza hoe ho fantatra hoe marina manaraka zay zany marina ary mbola veriko marina fa mbola tsy niresaka tamin'ny DEO mihitsy ny mandeha. Taty aoriana avy nahita hoe nisy fionana zay nionana tamin'ny ministèren'ny agriculture ny fanajariana ny tany tsy fantatro fa za tsy mifanaraka taminy. Mahakasika ny fampandrosoana kosa dia mifandray amin'ireo sehatra iraisam-pirenena hatrany ny filohan'ny antoko-mpanohitra eto Madagasikara ary kely ny fionam-be iraisam-pirenena ny fijoroan'ny mpanohitra eto amintsika. Isan'ny azon'ny Madagasikara tombontsoa ohatra ny fionana faratampony eo amin'ny sehatry ny varotra any Suisse na ny antsoina hoe Davos. Andeha rahantsika ny andindin'izay eo amin'ny rindran-tsary ny Tahiriny Ranariny. Misy hatrany ny tatitra any amin'ireo ambaratonga-drafitra eo anivon'ny sehatra iraisam-pirenena mba hampahafantarana ny tena zava-misy eto Madagasikara. Adidin'ny Andriamatoa Marika Ravalomanana amin'ny mahafilohan'ny mpanohitra azy eto Madagasikara izany. Firesaka ny any ivelany satria mifandray mivantana amin'ireo any Davos. Mifampiresaka amin'ireo zany Davos zany le forum économique mondial zany. Dia tonga daholo ny mpanan-karena eto ambonin'ny tany tonga daholo ny filoham-pirenena matanjaka rehetra. Dia ao daholo mifampidinika iny zavatra mety hitranga. Dia mahatonga an'ilo hoe le empêchement de davinareo kendrena amin'ny républicaine io resaka téléphone fotsiny izy io. Dia hoe araka ny lalàna araka ny constitution américaine tsy azo atao mihitsy misy pression amin'ireny. Zay zany zavatra anankiray iny. Toetrany zany eto amintsika raha ohatra raisiny ireny zavatra misy eny sy ny zavatra fanitsakitsahana lalam-panoretana fa be da be ny azo lazaina. Efa be da be ny azo lazaina amin'izany. Zay na hoe tokony eritreritra tsara mpitondra fa hoe ny teknôlôjia amin'izao fotoana izao ne mahatonga ny fihetsiketsehany leran-tany ireo ne vokatra ny fampitampitana ny radio sy ny télévision ary ny avy amin'ny Facebook. Tsy azo tohanana intsony ny firoborobon'ny teknôlôjia moderna sy ny fivoarana goavana eo amin'ny tontolon'ny serasera. Ampiasaina mba ahazona tombontsoa an'ny firenena izy ireny fa tsy atao sakana amin'ny fampandrosoana na ifaminganana. Ivorotsy ela nge zao ny Union africaine amin'ity faraparan'ny volana ity na amin'ny volana ambony amin'ny fendohan'ny volana ambony fantatro tsara ohatra ny mihinam-bary ny fizotran'io fivorim-be aty amin'ny faritry ny afrikanina aty io. Noho izany zany tsy afaka tsy maintsy mampahafantatra an'zareo ny zavatra misy. Zay ny anjarako zay mahafilohan'ny antoko RMDM na milaza amin'ny voaka malagasy aho, milaza amin'ny région aho, milaza amin'ny africaine aho, milaza amin'ny européenne, milaza amin'ny américaine. Efa mifandray amin'ireo lay
fikambanana iraisam-pirenen'ireo a ny zava-misy marina ty Madagasikara satria tia ametraka marina eto amin'ity firenena ity zany hoe tany tandalana zany a zany tany manaja tsara ny demokrasia zany tany zany a isan'ny fampandrosoana tsika mieritreritra ny androso vao mino ray tsika miendro loza. Izay ny momba niny fa ikoragna vaovao hafantsika anatin'ity fanadidina manaraka ity ny tantara tsy fanadino feno 20 taona omaly alahady omaly ny alatsinainy mainty teto Madagasikara izy ny etsika fanongana mpanjakana sy famotehana fananan'olona antapitrisany maro ankehitriny 20 taona teorina tsy mbola nahita mangirana ny ankamaroany ireo mpandraraha sy mba fananana tamin'izany fotoana andeha rahantsika ny andindiny zay. Ny daty ny 9 Janoary 2024 no nidiran'ny Madagasikara tao anatin'ny aizina farahidiny indrindra na teo amin'ny lafiny toe-karena na sosialy na ara-politika. Tafalatsaka tao anatin'ny krizy lalina i Madagasikara nanomboka teo ary nahazo vahana tanteraka ny gaboraraka. Niainga tamin'ny hetsika fanonganam-panjakana teny amin'ny kianjan'ny 13 May no nandrehitra ny afo ary niafara tamin'ny fanararaotana Vaovao nataon'olom-boahiraka izany manerana ny Madagasikara. Tsy ny mpandraraha malagasy irery ihany no nahita faisana tamin'ny fanafiana ireo orinasa sy toeram-pivarotana maro samihafa fa isan'ny lasibatra ihany koa ny aino amanjerim-panjakana izay nodorany mpitarintolona tamin'izany. Ankehitriny fijaliana ny an'ireo mpiasan'ny aino amanjerim-panjakana dia ny TVM sy RNM noho ny tsy fahampian'ireo fitaovana satria maisy potika tamin'ireny fotoana ireny avokoa. Naezahana hafenina aza ny marina ny sary sy ny horonan-tsary mitahiry ny lasa tsy fanadino. Isan'ny nopotehana sy norbaina tamin'io alatsinainy mainty io ihany koa ny fananany filoham-pirenena teo aloha Marc Ravalomanana. Na dia efa nisy aza ny fifanarahana voarakitry ny tondrozotra izay voasony teo anatrehan'ny vondron'ny firenena Afrikanina tsy mbola nisy notanterahan'ny filoha ankehitriny izany hatramin'izao. Za efa ny safidy mihitsy fa anao izay tena asony malagasy ary eo anatin'ny lay feuille de route na ny roadmap na ny tondrozotra efa voalaza ao daholo zany a dia efa misy misahana zany manokana dia mifanarenana an'izy hatramin'izao zany zao mbola vo eo am-pandinihana sy eo am-pijerevana izay lalàna mifanandrify amin'izay satria efa lalàna velona iny efa niratifiendra reto amin'ny parlemanta. Tsy azo lavina fa ny filoham-pirenena ankehitriny io no nandatsaka ny Madagasikara tao anatin'ny kizo lalina tamin'ireny fotoana ireny. 10 taona mahery aty aoriana mbola eto isika. Ny vahoaka manao ririn-dasa tsy tsaroana satria mora manadino ka andihizan'ny mpanao politika ratsy fitetika. Ny filoha indray na dia nampandresena mba hahazo ny toerana ny tomaniny hatr'izay aza tsy manana tetika mampaika mazava amin'ny fitantanana ny firenena fa faly ampaninofo sy ampanantena tsy misy lavan'ny vahoaka malagasy. Ny tantara mitoetra ary mitsara ny tsirairay. Vaovao mahakasika ny fampianarana kosa indray nagnano tombana tamin'ny heritaona lasa iny ny tontolon'ny fanabeazana teny Anosy tamin'ny androany teo anivon'ny Confédération syndicale ny Sempama no voaboasany ireo lesoka jiaby sy ny tsinety nampiemotra ny lenta ny fampianarana teto Madagasikara. Nanatrika izany fanambarana izany androany Ravirazafy Mahenina sy Mathieu Princy mitaritra ny vaovao. Maro ny lesoka hita teo anivon'ny Confédération syndicale ny Sempama teo anivon'ny fampianarana tato anatin'ny heritaona teo ny fitantanandrara teo anivon'ny ministera roa misahana ny fanabeazana izay nampitonga fitokonana samihafa ny fisotran'ny fanadinam-panjakana farany teo. Fa ny anay dia tena mbola lavitra tokoa raha ny mahakasika ny ministeran'ny fanabeazam-pirenena fampianarana teknika sy arakasa. Omeko ohatra nareo any Vatomandry misy taletsekoly manana maizy azy normalien no asorona izay nosoroana olona voniditra mpiasam-panjakana manana baka. Fantanina apetraka aminareo ahoana ny fahitanareo amin'izany aminay zany tokony apetraka ny masotsivana satria miasina ny fanabeazana mitandrovana ao anatin'izay zavatra izay. Betsaka ihany koa ireo olana izay mety hoe tsy voatenina teo fa mianjady amin'ny tontolon'ny fanabeazana, mianjady amin'ny mpampianatra mpanabe. Ka
izay no mahatonga anay mbola mahasahy mijoro eto androany. Atsivona fa mitony greviny CSS hatramin'izao efa bolana mahery ihany koa no tsy nianatra ny ankamaroan'ny fakulté teny Ankatso nanomboka niditra tamin'ny fitokonana ihany koa androany ny mpianatra eny Vontovorona. Fa lafim-baovao hafa kosa indray eo amin'ny sehatry ny fitaterana manoloana ny famerenana manamboatra indray an'ilay fahazondalana amily fiarakodia biometrika na ny permis biometrika dia naneho ny heviny ireo mpitatitra sy mpampiasa fiara teny Andalambe teny sy ny teny anivony ny sekoly mampianatra mamily fiara ihany koa na ny auto-école. Nagnano izay fanadihadiana izay androany Ravorazafy Mahenina sy Mathieu Princy. Mamteraka savorovory ho an'ny mpitondra fiara ny resaka permis biometrika ankehitriny. Talana ozy ry zareo aloha izay tsy fantatsy ilay fitondrana teny tsy hay intsony zany na hoe misoloky na ahoana tsy fantatra intsony izay tena marina ohatrany manamerda mihitsy zany tena marina lasa ohatrany hoe tiany zareo dia mamezivezy be anay tena marina fotoana lany vola tsy nefa ny ainareo ihany tsy maintsy tedavina teo ohatry izany dia tsy maintsy hoe manolo ianao rehefa lany indray ny médical ohatr'izay zao ny anahy no ataoko rehefa lany médical vao hosoloako. Vaovao ty fa izay indray zao tsy fantatra hoe rehefa misy fitondrana vaovao eo dia fosika indray ty amin'izay fitondrana vaovao eo sa tsy fantatra. Tsika moa zatra mpifilafilaina hatramin'izay abadona hatramin'izay dia miandry izay ataony zareo. Projet mpanjakana dia tsy maintsy ataoko. Eo fotsiny izao ny problème fa ny zavatra tokony ataony zareo zany amin'ilay izy tokony hoe mba betsaka miborosy kafana amin'ilay manatanteraka izy satria ilay olona betsaka fa tsy vitsy. Fandroany izao no tsoloana ilay permis biometrika lazaina fa tsy izy ny teo aloha ny mpianatra indray no voatery misahirana manamboatra izany nanomboka izao raha ny auto-école no ny andraikitra izany tany aloha. Dia rehefa vita ny fampianarana dia manao examen ilay mpianatra dia rehefa afaka soma tsara amin'ny code conduite dia ny anjarany natety amin'indray mandefa bordereau dia izay zany maka le numéro le bordereau any amin'ny ATT dia manome an'ilay bordereau an'ilay mpianatra dia anjaran'ny mpianatra amin'izay no mikarakara an'ilay permis de conduire any amin'ny faritany zany hoe mandovola izy dia rehefa avy eo amin'izay izy maka sary sy mamoaka le permis biometrika. Fa manoloana ny vona miatra amin'ny firenena vokatry ny loza voajanahary izay nateraky ny andro ratsy dia naneho ny firaisan-kina tamin'ity androany ity ireo mpanao gazety teto Antananarivo ho fitondranam-bavaka an'ireo traboina. Asin'Andriamalala no mitatitra n'izay vaovao izay teny an-toerana ihany koa niaraka amin'ny sary ny Mathieu Princy. Amin'ny mahasamy malagasy na tsy ary manokana ireo mpiray tandrazana traboina na velan'ilay andro ratsy ny mpanao gazety teto Antananarivo fiaraha-miomby mavaka tetsy amin'ny katedrala Analakely no nanaovana izany androany. Manana andraikitra ihany koa mpanao gazety fa tsy hitatitra dia hitsikera dia anakiana na hitehaka sy andoka foana fotsiny fa hoe mba ampiseho modely ihany koa na eo anatrihan'ny fitondram-panjakana na eo anatrihan'ny vahoaka izay hitaterana amin'ny vaovao isan'andro dia fa ity fotoam-pivavahana saika hanomboana anitsika ity ihany no mitaterana izay fohy dia fohy ny nanomanana azy kanefa ngamba ny atao hoe ny firaisan-kina tao anatin'ilay izy firaisan-kina tiana vohitra tamin'ity fitondranam-bavaka fiombonam-po an'ny mpiray tandrazana miarambona ity izay no zava-dehibe. Tafiditra tao anatin'ny programan'ny mpanao gazety ny anangona fanampiana ho an'ireo traboina saingy noho ny fandrarana avy amin'ny fanjakana dia tsy afaka nanao izany fanangonana izany ireo mpanao gazety. Misy ilay fanambarana avy ilay ministeran'ny tany hoe tsy misy mahazo manao indray fa ry zareo nanao azy dia ndao fahalalana satria karazany ohatrany hoe ny fiatanam-pony rehetra mihitsy zany lasa hoe mangatsika nefa jereo tsara ny vohina vohikava mahatratra engany tsofina rano zareo avita ara-potoa satria samy hafa ny fandraisan'ny olona ilay fanambarana fa ny tompon'ny fahefana sy ny fanjakana ny fananambara fa tsy azo atao ny tokotanana dia miandry izay ataony eo isika engany avita tsakany sy andavana izy iarahantsika mahita eo.
Fa lafim-baovao hafa kosa indray tao aoriana ny fahatapahan-dalana nisy eo tany amin'ny lalam-pirenena faha-efatra sy ny lalam-pirenena faha-enina iny dia ny ato aloha ny fitaterana amin'ny hazo ny Mahajanga sy ny faritra avaratra ny nosy iny. Misy kosa ny fandaminana vaovao izay omeny ny mpandrindra ny garotiera Maki Andotapenaka tao aoriana izay. Miradora Benjamina sy Andry Rakotomalala no nanao ny fanadihadiana. Mandalo fahasahiranana amin'izao ny fifamoivoizana ho an'ny Mahajanga sy Antsiranana raha iainga eto an-drenivohitra. Analefahana ny fahafahan'ny taksibrosy sy ny mpandeha ifamezivezy dia misy ny toromarika tokony arahina. Fatiantoka ho an'ny tompona fiara izao zavatra miseho izao ary fatiantoka ihany koa ho an'ny mpanjifa indrindra fa ny eto anivon'ny gara aloha zany fandaminana tsy miova tsiny miena fotsiny ny isan'ny fiara miainga zany miena zany ny fiara contrôlena ho an'ny RN4 manokana zany hoe mandeha Majunga dia efa misokatra ny lalana fa somary mbola manahirakirana kely ihany misy déviation zany dia sarotsarotra kely ihany fa tonga fa somary taratara ny mpandeha dia mbola vitsivitsy ny départ amin'izao satria tsy hitantsika fa tsy maly fotsiny zao dia teo amin'ny 5 teo ny fiarana ny azo an'ny Mahajanga. Dia ho an'ny RN6 indray RN6 aloha zany tena mbola transportement mihitsy satria tapaka tanteraka 52 km tsy hiditra ny Mapikony raha avy any Diego. Dia eo zany mbola tena manano sarotra aloha hatramin'ny androany fa sy fiovarana tsy mbola hoe ahoana. Misy hatrany ihany koa rehefa hipetra tokony ho raisina izay ampahafantarana mialohan'ny mpanjifa sy ny mpampiasa ny lalana rehetra. Efa misy fepetra aloha zany navoaka amin'ny ministera sy ny teo anivon'ny ATT hoe mba tsy hitondra entana mavesatra, mba hiomana ihany koa amin'izay mety ho vatsy eny an-dalana. Zay zany no zavatra ampahafantarana mpanjifa mialoha raha hi-voyage izy zany raha hoe misy zavatra tsy maintsy tena ho aleha dia mba tsy hitondra entana mavesatra satria eo amin'ilay transportement zany amin'izao mandeha amin'ny 2 km/h surtout ny RN6 zany dia mandeha amin'ny 2 km eo dikan'izay raha mitondra bagage mety mienjakenjana ihany ny sarany. Dia zay no nanentanana ny mpanjifa hoe raha tena hoe tsy maintsy mandeha ho an'ny RN6 dia aloha tsy mitondra entana mavesatra. Ho an'ny eo ny fitantanana ny gara Maki Andotapenaka moa dia manentana hatrany ireo mpandeha anatina ny tompona andraikitra ny amin'izay mety ho fanararotana amin'ny trangany an-dalana noho izao fahasimban'ny lalana izao. Ijanona eo amin'izay lafim-baovao izay hatrany isika velotaraina ihany koa ireo mpitatitra mihazo ny lalam-pirenena faha-efatra iny na dia efa misokatra aza izany lalana izany satria dia miteraka fatiantoka ho an'izy ireo ny fahasomban'ny lalana tahaka izao. Mbola Miradora Benjamina hatrany no mitatitra izay vaovao izay eo amin'ny sarin'ny Andry Rakotomalala. Na dia efa saika nidina avokoa aza ireo ranobe nandrakotra toerana maro niteraka ny fahatapahan'ny lalana tamin'ny lalam-pirenena faha-efatra iny dia mbola tsy miverina amin'ny laoniny ny fiainan'ireo mpifamezivezy indrindra fa ireo mpisehatra amin'ny asa fitanterana. Miantraika amin'ny vantana amin'ny fidiram-bolan'izy ireo izany. Vitsy mpandeha amin'izao satria tonga ny vanim-potoana maitsoahatra na dia hoe amin'ny teny frantsay amin'ny teny frantsay hoe période de soudure. Petrena zany taloha ohatra hoe enina na fito dia izao lasa roso izy. Farany bitako zany telo na efatra isanandro. Isoranan'Andriamanitra zany zelo. Siranana risika ihany zao mazoto mandeha vitsy dia vitsy. Izy mbola misy tapaka ny lalana. Mbola miankina amin'izay mbola transportement zany izy tsao. Risika be misy miampita ihany fa mbola vitsy dia vitsy. Mandeha telo zao ny tômôbila andeha misy. Telo maratiny any ariva maraina anankiray dia mariva telo. Eo amin'ilay anina zany ny tena olana amin'izao ilay resaka transportement satria ilay fiara tsy afaka ilay déviation mbola malemy ilay lalana anaovana déviation dia tsy maintsy afindra ilay olona dia na ilay olona raha sahirana amin'ilay resaka saran-dalana satria ny frais tsy maintsy manatombo amin'ilay fampitanan'ilay olona. Somaro sarosarotra nanahirana kely zany ilay fitaterana tato ato fa noho le andro ratsy io dia le lalana zany misy fahatapahana dia be dia be koa ny lalana tondraky ny rano, tondraky ny atsanga, le ranotany ireny dia sahirahirana be mihitsy zany izay le sofera mitatitra dia
voatery tavela teo amin'ny herinandro latsaka kely teo zany tsy afaka nandeha dia izao vao mba misokatra kely le déviation zany dia zay vao afaka mandeha zay dia le voyageur koa zany mazoto tsy mazoto mbola marisarisa be zany le voyageur mandeha azony matahotra an'le lalana koa dia taraiky koa zay mpitatitra zany satria tsy le asa zany lasa tsy mandeha amin'ny laoniny satria taloha zay navita 2 voyages par semaine dia izao zay voyage iray ara mila tsy ho vita amin'le lalana ratsy. Fandeha aloha mbola vitivity zany satria mbola eritreritry foana le olona tapaka ny lalana nefa mitohy fa mita déviation fa déviation azo andehanana tsara sarandalana manonga kely ny sarandalana satria tanao zany ndraindray amin'le toetrandro ratsy dia ao garafantsika io zany misy an'le ranotany reny fasiketiny rika dia mipatina ny tômôbila dia fa eo moa misy zanatany reny mikarama manosika dia zay tian'izay lahateny eo dia efa tsy afaka ianao dia manefa. Izay ny momba niny fa eo amin'ny tontolon'ny vaovao iraisam-pirenena dia anisany nisongadina sy nanaitra ny sain'ny mpanara-baovao androany ny fahalasana n'ilay andrarezin'ny basketball eo Amerikanina izay ihany koa no tanteriny Jessica miray amintsika ao anatin'izany vaovao iraisam-pirenena izany. Alahady 9 Janoary niaran-doza ny helikoptera nitondra n'ilay légendeny basket américaine Kobe Bryant. Niaraka tamin'ny zanany vavy 13 taona Janoary Bryant. Maty avokoa ny olona 7 tao anatin'ilay helikoptera. Andeha hijery baolina tao amin'ny akademia izay natsangany ary ilalaovan'ny zanany vavy izy mianaka, ireto izao niarany loza izao. Tsy fantatra mazava ny nahatonga ny loza. Olona miorakoraka no heno ary ny feon'ilay motera ny helikoptera nitondra azy. Zanaka mpilalao baolina tao amin'ny NBA Kobe Bryant. Teraka ny 13 Aogositra 777 tao Philadelphie. Mpilalao kalaza tao amin'ny Lakers Los Angeles nandritra ny 20 saison teo anelanelany taona 777 hatramin'ny taona 12 Izy no anisan'ireo mpilalao basket 7 nahavita nampiditra baolina 3 alina teo amin'ny karierany. Ny 13 Aprily 12 no nijanony Kobe Bryant. Lalaona amin'ny baolina 10 no namaranana ny karierany. 7 taona izy izao namonjy tao anatin'ilay helikopterany momba chopper izao. Ity helikoptera ity izay efa fivezivezeny eo amin'ny tranony sy ny foibeny Los Angeles Lakers. Tao Calabasas ao atsimony Californie no niseho ny loza niaraka tamin'ny zanany vavikely 13 taona Janoary Bryant. Manambady ary mananjanaka efabavy Kobe Bryant izay vao enim-bolana ny farany. Izay koa no andesintsika mamarana ny vaovao tamin'ity niany ity mankasitraka anao nanaraka izany hatramin'ny farany. Fisaorana bevata ihany koa natolotra n'ireo ekipa jiaby izay niara-nisa lahy nahafahana nanolotra n'ireny vaovao teto ireny. Mitraka ny veloma mandra-pitafa ao aminao ny tenako amin'ny manaraka koa tsika mitrotro eto. Veloma tompoko.